Salama tsara, ity ny andrasantsika bassiste a, hoe ahoana rehefa manao rythmique décalé. Izy ity zany a afro décalé a, batterie no tena base-n'le izy a, alefako aminao kely eo le batterie an'le izy a. Raha ohatra ka mitady an'ilay batterie ianao a, de hanao fampiharana an'ity vidéo ity a, de alefako aminao a le izy a raha mandefa MP mankaty amiko ianao. Sombintsombiny ihany mety ho hitantsika eto, fa rehefa tena hivalapatra isika amin'ny fianarana dia manasa anao hiditra cours en ligne amin'io WhatsApp efa nosoratako io. Andao ary a alefantsika ity exemple anankiray ity a, rythmique décalé. Zaraintsika roa le izy. Voalohany a partie mitrotro normal, faharoa a partie any amin'ny le mampandihy be iny a, manao folaka ny gitara solo a, de eo koa tsika afaka manampy an'ilay izy a mba hampahafinaritra an'ilay mozika. Ahoana nanaovantsika an'izay? Ety amin'ny 12e case tsika, tonalité de ré zao le izy, de avy eo a accord simple arpège fondamental, tierce, quinte, ohatr'izay. De avy eo indray makany amin'ny la tsika, zay zany ny accordn'le izy a, de tsy tonga de la no tendrentsika fa quinte-ny la, zany hoe manao accord tsika la septième ohatr'izao, ohatr'izay a, de tonga de le ato amin'ny septième no vonjentsika, mi sol. De ty zany a mélodie mampigroovy an'ilay feokira. Le tierce zao mivonjentsika, tierce, de avy eo a iny a mamonjy an'le sixième tsika. Hoy izy ianao hoe tsy hitako, de eto tsika 12e case a, de ty a 11e case a première corde, de ty a 16e case première corde, ratsan-tanana annulaire mitendry anazy. Afaka asiantsika mijanona eto amin'ny cinquième note, ohatra hoe ohatran'izay. Zay ny teknika any amin'le mafana be. Ty indray izy a rythmique normal any amin'le accord tsotra. Reny fitambaran'ny lesona rehetrarehetra nazavaiko ireny a no fehezintsika anatina ton a, de mahatavoaka an'ilay feokira antsointsika hoe décalé. Ohatran'izay ny tena essentiel amin'izy ity. Raha ohatra ka votsa ny tananao a, de ity indray a solution anankiray: manao exercice échauffement ianao a, ohatran'ity ataoko ity. Ratsan-tanana efatra ao anatin'ny case anankiefatra, dia afindrafindranao corde le izy. Zay ny videontsika androany. Dia ny secret ahaizana basy a de tsy inona akory fa fahaizanao mamerimberina ohatra hoe 10 minitra hatramin'ny 20 minitra minimum isan'andro, de tadidin'io tanana io zay exercice zay a, de rehefa mianatra hira amin'izay ianao a de misosasosa ny fianaranao hira, ny sofina ihany koa misokatra satria zatra maheno an'le feo an'le gitara basy foana ny sofinao a, de vetivety ianao de mahay. Ny tena mety ihany koa miaraka amin'ny mpampianatra mihitsy, ohatranay zao mampianatra, mandefasa message de atoroko anao ny mahakasika ny cours en ligne. Zay ny videontsika, partageo, aza adino a manisy réaction a, satria ny réaction anareo a no mampazoto anay a mizara ho anareo ihany koa. Partageo a, aza adino manao s'abonner an'ity page ity a raha te hahita vidéo a secret ahaizana gitara basy ianao a. Mazotoa mianatra, saotra tompoko.